Famonjena. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sinezy Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Famonjena. Tantara notontosain'i Maningotra. Ny atao hoe hasambarana dia tsy inona fa izao fiainana iainako eto Dubaï izao e. Maka milamina harivariva ety amin'ny bord dia misotrosotro ambony torapasika dia arahana beksa glacé sy endina trondro maninto eto. Fialan-tsasatra tonga lafatra. Hum, marina aloha fa tsy ampy e. Efa haiko e. Zaza ganga ange fa ohatry ny lasa miafiafy be ny voay rehefa mahita ranomasina e. Sa rehefa eo imason'ny miatrika dia mody mipirimpirina an? Inona moa izany ny idiran'ny miatrika amin'izany an? Ankiziko nga iny sa vadiko? Arako ange fa mikifa azy ialahy e. Mitodika tanteraka any aminy ny camera sy ny vava-basy an? Sa diso aloha amin'izany e? Hum. Tena mitapy ialahy raha tiady e. Fa ahoana ry ke an? Sipa akama iny. Ny mission ange no tena niarahantsika niara-niasa taminy hatramin'izay e. Ary fialan-tsasatra no atao aty à Dubaï. Kay! Mpanolana! Mpanolana! Ohatray, fa tsy feon'ny miatrika ve ity izany mikikiaka ao anatin'itsy quat-quatre itsy izany e? Ny andro koa efa maizina ko. Mitsy izany ko an! Eo aloha fa hijery an'izay mitranga ato aho e! Miatrika, fa misy inona ato e? Fa an'iza ity dabo ity aloha? Oadray! Fa nahatonina hoe Jazz angaha ny vavako teo? Ka hoe nisy nanolana ianao dia nihazakazaka hamonjy anao ko! Zany! Misaotra, fa tsy mbola izao ny fotoana ilako ny famonjenao. Oadray! Fa natao inona tato ity rangahy ity an? Toa folaka sy mivadika ny tanany sady, oadray! Mitsirara amin'ny tany tsy mahatsiaro tena. Izao no tadiaviniko! Avelao eo dia andao handeha! Hum. Midira anaty daba dia ndao hiverina any amin'ny hotely fa tsy. Hitako sady efa amin'ny folo sasany alina izao. Fa nisy inona aloha teo ry Miatrika a? Tantarao fa za nge tsy maharaka mihitsy e! Na za koa aza nge mba liana ry Miatrika e! Eny oa! Ireny ny atao hoe pecto diso molotra e! Aa tena tantarao hatramin'ny voalohany mihitsy aloha e! Hum! Saika hanantona anareo roa lahy teo amin'ny bord aho no niantso ahy teo am-baravaran'ny fiarany ingahy Rainy. Mody nanontany zavatra be dia be tamiko izy. Tsy rony tsy ventiny teo nefa dia notereny hiditra tao anaty fiara fotsiny aho. Saika nataony an-keriny. Dia efa hainareo teo ny tohiny e! Hum! Ka asakasaka ialahy mbola sahy hijabaka aminy lesy ry Jasiko e! Oadray! Tsika indray bandy milamina ka! Vao mangataka fotsiny dia mahazo fa tsy mila mamoritra tanan'akanjo. Sa rediredy nena? Tsy ratsy aloha ilay manonofy saingy indrisy e! T'es pas mon genre. Hum! Manindrona loatra kosa izany frappe-ndry izany a! Tsy fidiny ho an'ny vainga no tafalatsaka fa reo tendrombohitra efatra no midongona loatra e! Vao ny tendrombohitra fotsiny aza izany no manoloana azy dia efa mitsangam-bolo sahady. Maika izany fa raha asehoko azy no honahona lalina any an-dohasaha. Tsy marenina eo rangahy fa aza manao izay hampihenjana ny ankihibeako efa noezahako nafitsaka. Mangina aloha ireo fa misy miantso a. Allô? Ah! Zany ve? Hum, rahampitso maraina? Voaray zay e. Lety, ho tapitra sady indray zany ny vakansako. Fa ahoana ry ty Rajasy a? Bandy akama miasa ao amin'ny minisiteran'ny atitany eo zany ny antso teo e. Ah? Mila antsika mitsam mamaika hono minisitry ny atitany. Angaha? Ary za angaha hono tsy ilaina? Isaory Andriamanitra fa tsy anaty lisitra indray izany ianao amin'ity indray mandeha tiako. Mbola afaka mankafy ny fiainana aty a Dubaï ianao izany ko. Hum! Hitako sahady ny fahamaizan'ingahy minisitra fa ho zavatra indray ny mission miandry antsika amin'ity. Ny fanondroko rahateo efa elaela ihany izay tsy nanindry détente a! Eish! Tsy naim-balala indray izany matoa aho adino e! Diso ianao fa mifanohitra tanteraka e! Matoa ianao a! Tsy nasaina dia satria tsy an-jaza ny asa miandry anay any. Aza manamaivana pro kosa lesy ialahy Rajasy a! Ampahatsiahiviko anao fa firenena am-polony no efa notetezin'io sipa io ary agence secrète maro no efa nirahany niasa ary manerana an'izao tontolo izao mihitsy izany. Aleo mody atao hoe mitovy tsika e! Ary ho hitanao kely fa za no mpibaiko anao aoriana kely ao. Viva 98.8. Efa tia miantso an'ity le avion ry kiady fa andao hiay a. Ok, ametraka an'ity solomaso mainty ity aho dia lasa tsika ary e. Mba arakareo ihany ve aloha ny actu e? Jereo nge ity vaovao malaza sy miparitaka be ato amin'ny FB ity e! Ahoana indray hono e? Nahaforona be sady angaha hono ny tsy manan-katohisany? Jereo, nisy an'izany karazam-biby hafahafa izany hono nihaodihaody tany Ambohimangakely alina, tany an-tanà. Ary ny maraina teo dia nahitana biby fiompy maromaro toy ny omby sy ny kisoa nitsipaka tao am-pahatra sady nahitana ny diam-bangin'io biby hafahafa io ny vatany. An? 30 taona niainana tany Dago ve ianao dia mbola liana amin'izany tantara valamaty izany ihany ry Miatrika? Tsy voatery ho blague kosa io e! Vao nifoha mihitsy aho teo dia io vaovao io no reko naelin'ny radio sy ny télé tany an-toerana ange ity e! Mino marimarina fa misy ifandraisany amin'izany tranga hafahafa izany ny mission miandry anareo any Mada a! Hum, andao hiala fa sasa-miandry antsika Brian e! Izay akia ry Miatrika. Hum. Akofafiny tsara ny vacances eto Dubaï mandra-piverinay. Bonne chance e! Merci e! Ka manahoana ny vaovao any an-toerana ry Agent Omar? Professor Jio? Azo lazaina ho mizotra tsara araka ny niheverana azy aloha ny drafitra rehetra e. Manomboka misahotaka ny mponina ao Antananarivo ary miely manerana an'i Madagasikara momba an'ilay biby. Vao mainka manampy trotraka koa ny talentan'ny mpanao gazety sy ny tsaomiely anaty tambazotra serasera a! Tsara loatra. Tsy diso velively ny famaritako ny atao hoe Malagasy na dia aty Afrika Atsimo aza ny fivantanako matetika rehefa mankaty Afrika. Eny oa. Miandry an'ireo tour avy any Monsieur le Ministre isika fa tsy mbola naharay antso avy aminy mihitsy ahako taorianan'ny ora maromaro izay. Raha tsy mbola miova ny fanapahan-keviny an, dia hiroso amin'ny étape manaraka isika. Araka ny reko tamin'i Docteur Robson an, dia hoe laboratoire anankiray ao Pretoria no afaka hikarakarana an'izany zavatra rehetra izany. Izay indrindra no voasaiko holazaiko anao. Ny labo-ntsika any Pretoria mantsy no mahafeno ny fepetra rehetra ahafahana mandray an-tanana an'io virus vaovao io. Izany hoe anio alina amin'ny valo ora no higadona eto Kimberley ny hélico haka ny appareil mitahiry an'ireo tube sy écouvillon misy ny échantillon ho afindra any birao. Raha izany anie dia tsisy mamaky antsika fa vao maraina amin'ny sivy izao e! Na izany aza, mino aho fa voaomana daholo ny pitsony rehetra momba an'io trajet io e! Mazava ho azy. Agent roa ihany no ilaiko hiaraka amiko. Hélico mantsy no hitondra antsika ka tsy misy atahorana e! Voaray izay Jio a! Za koa tsy mitsahatra manara-maso ny fivoaran'ny vaovao any Madagasikara e! Ny tambazotra serasera teo no anarahako an'izany. Vao tonga eto Mada moa izany tsika dia tsy maintsy hiala sahady ka. Hum, fa mino aho fa mazava tsara amin'lah angamba ny toromarika nomen'i Monsieur le Ministre. Ah, efa mazava amin'ny ampahany aloha matoa hoe maika hiditra aty amin'ny efitra fitoeran'ny fitaovam-piadiana e. Hum. Ireto miditra ireto izy telo mitsam, i Jimmy sy i Aljo ary i Ezra. Mino aloha fa tsy ho sarotra ny hiara-hiasa amin'ireto bandy ireto e. Tsy jaky elah fa efa maty any ireo matoa nisafidinga minisitra. Akama be antsika ato amin'ny tafika ange Aljo e. I Jimmy sy Ezra moa zanak'omby tsy ampianarin-domano. Vao haingana izy mitsam ireo moa no avy namita iraka tany Rwanda tany. Hum. Dia tonga soa ato anatin'ny ekipako nareo telo mitsam e. Zay sy Tiady moa efa niara-niasa foana hatramin'izay. Mitovy tsika satria ny vola ihany ny antony voalohany anaovantsika an'ity asa mahafolaka andatiny ity. Ny an'i Jimmy moa efa notsoriny mazava tsara fa noho ny vady aman-janany ihany no tena imatimatesany any an-tany lavitra any. Hum, dia efa vonona hihinana ny amamy matoa miditra ho isan'ny ekipan-dRajax izany ko. Hum, mazava ho azy rehefa vonona tsika dimy mitsam dia ndao ary e. Efa miandry antsika ao amin'ny piste ao moa izany ny fiaramanidina manokana hitondra antsika any Afrika Atsimo. Any Kimberley moa izany no marina kokoa. Mila tonga any tsika anio amin'ny 11 alina any. Viva 98.8. Azafady professeur. Efa amin'ny sivy sasany alina anie izao e. Kanefa toa tsy mbola manangasanga ihany ny hélico hitondra antsika any Johannesburg. Ka izay indrindra no vao saika ilazako aminao hoe miova tampoka indray ny plan. Noho ny olana ara-teknika mantsy dia tsy afaka niala tany an-toerana ilay hélico androany alina. Noho izany an, dia voatery handeha fiara isika ary hamakivaky ny RN 12. Ka malaky ianao e! Omano ilay fiara fa maika isika. Voaray izay tompoko. Agent, agent Abdou! Maheno ve? Agent Abdou! Manomàna daba telo blindé hiainga afaka folo minitra e! Vitre fumée mazava ho azy e! Mahatoky anao ary Omar ny amin'ny fiatoana sécurité antsika mandrapatonga any an! Aza matahotra ianao Professeur a! Efa eo am-pandaminana an'izany mihitsy aho io. Mizara telo tsika. Za manokana hiaraka amin'ireo fiara roa mpisava lalana toy ny mazatra. Ianao sy ireo fitaovana saro-pady kosa manaraka lavidavitra aty afara miaraka amin'ireo mpiambina efatra ankoatry ny mpamily e! Hum, efa tafiditra tanteraka ato anatin'ny habakabak'i Afrika Atsimo tsika izao a. Tsy lavitra antsika intsony ny toerana ilatsahana. Raha mitazana tsara lisany a, dia efa io ambanintsika io ny dezeran'i Swartberg, izay lalovan'ny lalam-pirenena faha-12 mampitohy an'i Kimberley sy Johannesburg. Fa mialohan'ny hilatsahantsika dia hazavaiko faramparany ny mission miandry antsika ka zao a. Averiko tsara fa araka ny toromarika nomen'ingahy minisitra a, dia profesera koreanina atao hoe Lee Ji-Yu no hosamborintsika any. Mazava tsara an? Ein, voaray. Raha ny fantatro aloha dia zavatra faran'izay atahorana sy saro-pady no kasainy ho entina any Johannesburg, izany hoe tanàna lehibe eto Afrika Atsimo moa io raha ny marina. Raha tsorina dia virus-na tsimokaretina mahery vaika izay voatahiry anaty fitaovana avo lenta efa voatokana ho amin'izany no kasaina afindra any amin'ny laboratoara miafina any Johannesburg. Tany Kimberley moa izany nisy azy io taloha. Ary raha ny filazan'i Monsieur le Ministre dia kasain'io profesera io haparitaka any Madagasikara io aretina io afaka fotoana fohy. Noho ny antony izay tsy idirantsika lalina moa izay, ka noho izany dia nisambotra an'i Profesera Jio sy haka an'ilay appareil mitahiry ny tsimokaretina ny mission ho tanterahantsika anio alina. Ity an-dry zareo any Johannesburg moa izany no ho arahantsika. Ka raha azoko tsara ange izany dia io Professeur Jio io ihany no ao ambadik'ireny resaka biby hafahafa nanomboka omaly alina ireny e! Fa ny tsy azoko anefa hoe inona izany no tena antony an? Ah, izany indray aloha dia tsy fantatro e. Ah. Aferan-dry zareo ao ambony ao izany ka tsy idirantsika. Ny asa nanakaramana antsika ihany no tanterahantsika. Hum, ka zao an. Ah. Quatre quatre blindé iray nitondra azy any Johannesburg miaraka amin'ny agent maromaro mitam-piadiana. Araka izany dia efa mandalo amin'iny lalam-pirenena faha-12 mamakivaky an'i Désert iny ry zareo amin'izao resahantsika izao. Saingy Efa any aloha be any. Izany hoe ho enjehantsika avy ato aoriana ry zareo ary ho tanterahana ny action. Ah, mazava izay e. Azo tsara. Ok. Eny ary. Andao hilatsaka raha tsy misy fanontaniana intsony. Efa amin'ny 11 alina latsaka dimy izao. Raiso ny fitaovam-piadiana dia mitsofoha daholo anaty daba. Tonga dia iny autoroute iny ambany iny no hametrahan'i Brian antsika. Vao tafavoaka tsika Dia lasa Brian manohy ny diany ho any amin'ny aéroport. Tsika kosa mandroso manaraka ny arabe mandra-pahatratrarantsika ny fiaran'ny profesera. Mazava an? Eny ary. misosa amin'ny goudron izao sady efa misokatra ny varavarana lehibe etsy aoriana ka demareo amin'izay ny daba e! Ao, demareo dia ahemory hivoahantsika. Viva 98.8. Ah, Ianto zao, somary akaro ny hafainganam-pandeha. Mino aho fa tsy lavitra antsika intsony ny fiaran'ilay profesera. Amin'ny 11 alina latsaka kely izao ary sûr aloha fa efa tsy lavitra intsony ireny e. Fa mba tena désert marina aloha ilay toerana e. Havoana rakotra fasika no ato ankavia sy ankavanana ary ity arabe goudron lalovantsika ity midadasika eto afovoany. Laharam-pahamehana dia ny sambo-belona amin'ny profesera sy le virus hoentiny. Izany hoe tsy maintsy mitarina araka izay azo atao tsika sao sanatria ka avy amintsika indray no hanaparitaka ny aretina mialohan'ny fotoana. Ity vao tena hoe eto am-pelatanantsika ny ain'ny olombelona tapitrisany ange ry Ka gasy zay e. indrindra. Raha ny marina mantsy dia le virus antsoina hoe H1N1 izay nahatonga ny gripa mahery vaika atao hoe gripa aviaire no fototra namoronana azy. Izany hoe teo anelanelan'ny taona 1918 ka hatramin'ny 1921. Ary efa nahafaty olona 50 tapitrisa io karazana gripa mahery io manerana an'izao tontolo izao. Laboratoara iray tany Sina no namerina nanao ny étude sy namelona an'io virus io tany amin'ny taona 2013. Dia eo am-pelatanan'ny Profesera Jiolou ny santionany amin'ilay voka-pikarohana ary any Madagasikara no kasaina hanaovana ny fanandramana. Ny tena marina dia tsimokaretina vaovao sy mahery vaika kokoa no vokatry ny fanovana sy ny fanavaozana an'io virus H1N1 io e. Izany hoe ry zareo izay namorona azy ihany no manana ny antidote sy ny vaksiny iadiana aminy. Ka ho tombontsoa lehibe ho azy ireo ny fiparitahan'izany aretina izany. Azon'ny lisany tsara angamba aloha ny tiako ambara a. Oay, andraso e! Ein, miomanina rehefa hatramin'ny tsam fa ohatran'ny efa mahatazana Starex sy quat-quatre mainty mipoitra ato amin'ny kihon-dalana zany e! Io aloha io e! Sûr fa tena zareo ireny. Starex sy quat-quatre ahoana e? Hum! Taolana indray ange izany ny rano sain'ny manomena antsika raha izany e! Hein! Omeo aty ilay maso lavitra. Abdou, akaro araka izay azo atao ny hafainganam-pandeha dia ny mbola malalaka ny lalana. Efa mahery folo minitra mantsy izao ny amin'ny 11 alina. Hitako amin'ity masolavitra ity fa olona maromaro miaraka amin'ny mpamily no ao anatin'ilay Starex e. Ilay quat-quatre no tsy dia tazako loatra. Ka mazava ho azy ange izany fa ilay fiara faharoa misy an'ilay professeur sy ilay zavatra e. Izany hoe ilay Starex mainty iny izany. Aiza e? Tsikaritra hafahafa ry izy jipo miloko menamena iry fa mila mailo a! Ary aleo mitomboka ny asa fa mandeha ny fotoana. Tonga dia ny kodiaran'ity Starex ity no kendreko voalohany aloha. Hoy Lydie e! Ô ry zalahy! Ao miomàna ilay samy fa tena ho ratsy ity! Aiza ilay radio-ako teo haingakaingana aiza ilay radio-ako teo e! Allô! Agent Ahmad! Allô! Agent Ahmad! Maheno ve nareo e? Ah maheno! Miomàna fa tsy milamina ilay jipo manaraka antsika e! Tena tsy vendrana ry lerony a! Ny arabe rahateo moa malalaka loatra ka tsisy dikany amin'ry lerony ny mivilivily. Raha tsy diso aho dia tazako tao anatin'ilay Starex iny i Omar e! Gasy moa lery ity e! Angamba ko! Ary aleo mpiomany ny professeur. Allô! Professeur! Mampandria anareo aho fa misy olana. Fa misy inona? Misy manaraka sy mitifitra ny fiaranay e! Tena soa ihany tsika fa nizara telo. Mino aho fa ny irako Monsieur le Ministre izany. Fotoa malaky izay tokony atao amin'izany fa hijanona aty aoriana aty izay a! Iray kilometre eo eo angamba no manasaraka antsika. Voaray! Mba miolakolaka loatra koa ity lalana ity ka! Takon'ilay havoana ry leroa dia tsy tazana intsony. Akaro ny hafainganam-pandeha ry Alijao a! Viva 98.8. Izao mafy sao ho lasa lavitra ihany ry lerony e! Efa rony aloha rony ny jiron'ny fiaran-dry lerony e! Raha mbola misy hafainganam-pandeha ambonin'izao dia akaro ihany aloha ry Alijao a! Zay, zay mihitsiny, ein zay! Ary hitako amin'izao fa tena kilalao an'lah mihitsy ny volant ry Alijao a! Kely sady ho tapitra elah ny tableau. Akekezo araka izay azo atao ny elanelana fa hanomboka hirafalina tsika a! Miomàna! Ok ary e! Sokafy ny fitaratra dia samia manao ny asany a! Ny kodiarana kendrena ary apoay ny lohan'izay mipoitra ankoatra ny professeur ihany. Aleo amin'izay hivahako eto am-baravarankely amin'izay ary e! Zay! Sokafy ny fitaratra dia valio izany rafale izany ange an'laisany e! Tandremo, tandremo fa miara-mitifitra daholo izy mianakavy a! Manaova zigzag ry Alijao a! Avilivilio mihitsy aloha ny vanona! Hum! Ary aleo sokafana ity varavarankely fidiran'ny rivotra eto amin'ny tafo ity dia aleo hipoitra sy hanamotsana azy amin'ity mitrailleuse ity a! Iny! Alefa! Oay lety e! Voatifitry binina! O ry lerony e! Reo ve dia avelan'ny lisany hahavita an'izao e! Inona ary ity ataon'ilay sany ity? Kay lety e! Voatifitra koa ny zikiny! Iabdo! Ataovy izay tsy havoan'ny kodiarantsika e! Oay lety e! Voatifitra teo amin'ny lohany koa i Abdo. Aleo aho raisiko malaky ny familiana. I Agent Ahmad! Ô ry Agent Ahmad sy ny forongony e! Mbola ao ve lisany e? Za rery sisa ny velona ato aloha ato fa akiniko amin'ilay samy fandravana an'ireo ah! Aza avela hanjakazaka ohatr'izao io bandy mipoitra avy eo amin'ny tafo io fa ho ripaka eo anie lisany e! Tena mifamadika sy mifampisongona ry zalahy zany a! Le Starex ndray zao no lasa any aloha dia ty quatre quatre mainty ty ndray zao no mifanandrana amintsika. Tandremo ihany lahy ambony tafo ao ry Jasy fa ohatran'ny mahary kokoa ny agent ao anatin'ilay quatre quatre io a! Sady mitodika amin'lah daholo ange ny kalakin'izy mianakavy izany e! Zig zag hatrany ry Alijao a! Dia ampiaro amin'izay masque et volant an'lah. Dia mitandrema ihany na izany ara fa hantsana be ny ato ankavia a! Ezra! Atolory anao io lance grenade io hanapoahako an'ity quatre quatre miseho zavatra ity. Merci lesy bainina a! Maka angle tsara aloha dia arefotra any ity. Andraso! Oay lety, voakendrin'ilay ery tamin'ny lance grenade ny tapany amaty dia nirefotra sady nivadibadika any anaty hantsana. Sûr fa tsy ho sandry eo ny hanapoaka an'ity Starex hoentiko ity e. Mihevitra mantsy ry levendrana fa ato misy an'i professeur sy ilay zavatra hoentiny. Tandrema tsara amin'izay lahy ry Jasy fa professeur samy belona ny tanintsika ankoatran'ilay virus a! Ainga lahy! Aza mikoropaka lisany e! Apetrako ity lance grenade ity fa atolory ahy aloha le tongotra misy jumelle. Malaky lesy e! Hum! Eto amin'ity fidinana somary tery ity no hanararaotantsika azy. Ary andraso aloha asiana fifantohana tsara dia kendrena amin'izay ny kodiarany aoriana. Eto no ilaina maty irery d'élite an'lah. Oay ty e! F'inona no tena ataon'lah ry Jasy a? Jereo fa notifirin'lah ny kodiarana teo anoloana dia niainga ny vodin'ny fiara ary nivadibadika hatrany anaty fasika. Oay ety e! Omar? Jean Omar? Mbola maheno ve ianao? Ihany tompoko. Maheno anao aho professeur. Mbola iny tazana iny aloha ilay jipin'ingahy minisitra. Valo lahy ve ianareo dia tsy nisy nahavita nanala an'io tanaty carte e? Armé kokoa noho izay ry zalahy e. Ary aleo mandady mivoaka malaky fa hirehatra ity tapy ity raha izao. manao tifitra variraraka be iny aorianantsika iny a. Aleo atodika haingana any ity mitrailleuse ity. Tena vendrana loatra izay namorona an'ity ramose manome antsika ity ry zalahy ka. Hay nizara telo ry le maty. Ity quatre-quatre manenjika antsika ity no misy an'ilay professeur sy le atambo miaraka aminy. Hum! Mihetsika tsika ry Jimmy a! Tandremo tsara fotsiny ny ain'ny professeur a! Alefaso! Marion, Za ilay mitazona mitrailleuse eo amin'ny toit ouvrant. Lucas Landry miandraikitra an'ireo roalahy mirangaranga eo amin'ny vitre latérale. Johnny a! Kendreo ny pneu! Kay ity e! Tena mandalo eto ambany soroko mihitsy ny balan'izany e! Tsisy bala intsony koa ity mitrailleuse ity. Aleo mitsofoka anaty daba sao dia ho vatsy lereto. Ahoana ity a? Natahotra angaha lahy dia nipetraka ka an? Ka tapitra tanteraka ny munition-ko. Le AR 15 nay aloha mianary tsy miha haingana lah. Ohatry inona ity ataonareo e? Toa sokafan'lah ny fitaratra aoriana ity a? Zao lesy ny position tsara indrindra sady mampahazo aina. Dia samia manohy ny asany. Oay! Mario! Tena voatifitry Mario! Niara voatifitry tamin'ny koa Lucas Landry. Ianao sisa no miandraikitra an'ireo ry Johnny a! Oay ry ity! Ory ity ry Jasy a! Mifatratra aty anaty daba izany balany izany fa ampidino io fitaratra aoriana io lesy a! Melissa mijanona fa kely sisa e! Io bandy mirafale be sisa ny kerena dia apoakantsika ny kidara ary eo am-pelatanantsika professeur sy ny mpamiliny. Oadray ity e! Tena tsy kajy ity fa tena rano fianto ny kodiarany ka na voatifitra aza dia mbola afaka mandeha mafy ihany. Oay ity e! Tena voan'ilay olona ny pneu antsika. Oay, tandremo, tandremo fa mitongilana any ankavia izany vava izany fa hantsana be eo akaiky eo anefa a! Dia mikisaka mankany anaty hantsana ange tsika izany fa tandremo e! Tandremo an! Loza fa tena tsy voahitsaky alijoro intsony ny frein, maty tsika! Aah! Viva 98.8. Tsisy maninona ve aloha tsika dimy mitsam e? Za aloha tsy maninona fa izy telo mitsam no tsy haiko e. Dia samia mandady sy mivoaka fa hirehitra ity daba ity a! Ezra sy Aljo samy tsy naninona fa Jimmy no ohatran'ny ohatran'ny tsy mihetsika intsony. Jimmy! Jimmy! Oay lety e! Loza! Loza fa tena voaketoka sy miraikitra ao ambanin'ny ity vy be ity nge ny tongotr'i Jimmy e! Io e! Io ety e! Tena ingeo malaky ity vy ity a! Isintomako ny tongony malaky lisa ma! Ao, ao, ao! Eo e! Tena mafy be ity e! Tsy mihetsika mihitsy ity fa tena miketoka mafy be. Ah, zay hitako ka tapako ny taolan-dranjon'ilay ity. Miara-manaiky isika ny telo mitsam e! Ao! Ao! Zay e! Zay! Tena sarotra mihitsy lery vao afaka atao ny tongony. Omeo vorodamba haingana aloha tena amatorako ny ratra fa mandeha be nge zany ratra zany haingana lahy! Haingana hoa! Ty, ty e! Loza fa tena tapaka mihitsy ny taolan-dranjony raha izao fahitako azy izao ko tena marina e! Ampio lesy aloha hamelona azy sao dia sanatria tsy hiverina eo intsony ny aina. Haingana aloha lesy ampio aloha. Ah, izao no atao hoe tsy fahombiazana vokatry ny rano sy ny mahadiso letsy ah! Fiara iray no voalaza fa nitondrana ny professeur sy ilay zavatra hoentiny nefa fiara quatre quatre blindé telo be izao no niandry antsika. Izao no vokany. Jereo, na ny hélico haka an'ny professeur aza efa iny ambony iny. Tsy manam-potoana hijerena an'izany aho fa mitadiava hevitra haingana hitondrana an'i Jimmy any amin'ny hopitaly fa tsy vita eto ity. Tena marina e! Aa, sady tena ohatran'ny mireraka any ange lery izany e! Tena loza ity Kimberley nefa izao no faritra akaiky antsika kokoa. Efa manao ny Jimmy e! Ohatran'ny, ohatry, ohatran'ny mitanondrika be daholo nge nareo telo mitsam izany e! Fa ahoana? Ahoana e? Voadona mafy lery sady very rà be loatra e. Somary ratsiratsy ihany hozy ny dokotera fa tapaka ny ranjony avy eo ary Zany? tsy afaka mila ara-dalàna intsony lery fa tsy maintsy hampiasa béquille rehefa mivoaka ny hopitaly. Tena grave izany ko. Samy mahafantatra anefa isika fa raim-pianakaviana Jimmy ary noho ireo vady aman-janany nivarotan'i Neny taty an-tany lavitra aty ko. Grave ity ry nama. Ka zay indrindra ange. Teraka aretina toa ny fieritreretana an'izany rehetra izany. Ka tsy maintsy miandry ny baiko avy any amin'ny minisitra tsika ko. Ny fahatezera-ingahy tamin'ny tsy fahombiazana iny izao asa fotsiny ko. Mbola tsy aiza io tohiny. Hum, na izany aza tsy fahadisoantsika ireny e. Misy fahadisoana ihany koa nge. Fiara iray tsinona no lazainy nefa fiara telo blindé be izao no niandry antsika taty ko. Misy hadisoana ihany ange izany amin'ny ankapobeny. Saingy za irery nge no milaza an'izany rehetra izany satria ny ekipa notantanako tsy nahomby e. Ary tsy ataoko vita mora izao fahavoazan'i Jimmy izao fa tsy maintsy hamaly faty tsika. Miarahaba anao Monsieur le Ministre. Ampatsiahy anao fotsiny aho fa tsy dia tsara loatra ny décision noraisinao. Ary hitanao izao fa tsy fahombiazana vidian-dafo ny vokany. Ah, mbola tsy niova ny proposition-ko e. Tanterao ny fangatahako dia tsy asiako antakandro ny famerenana an'ity virus ity any Chine. Monsieur le Ministre, azafady fa tsy azoko ilay hoe tsy ananako fahefana. Mino kosa fa tsy diso ny famaritana ny atao hoe Madagasikara na dia vao indroa aza ny tany. Eny ary tompoko, izay izany. Miandry ny fahafenoan'ny fepetra ara-toetr'andro any Madagasikara izay mba hanafainganana ny fiparitahany dia hiroso amin'ny dingana manaraka. Kanefa mialohan'izany dia mba tiako hampatsiahivina anao fa tany am-piandohany dia olona maherin'ny 50 tapitrisa no naripank'ity virus ity manerana an'izao tontolo izao. Satria mifindra amin'ny alalan'ny piti-drora sy ny fifampikasohana izy ity. Taonjato iray taty aoriana dia mbola nandavo olona miisa 300 latsaka kely koa izy tany Eropa. Ary amin'ity fahatelo ity dia hitombo izany satria tsy ilay virus tamin'ny 15 taona lasa intsony no eto am-pelatanako fa efa. Allô? Tapaka. Agent Omar? Eny tompoko. Omeo baiko ireo agent-ntsika any Mada mba hampitombo ny tahan'ny fihorohoroana any an-drenivohitra. Voaray tompoko. Sady tsy ny ao Antananarivo irery intsony anie no mihorohoro amin'ity resaka biby mihinana biby fiompy ity fa efa manerana an'i Madagasikara mihitsy e! Ary vao mainka hitombo izany satria manomboka anio alina dia tsy biby intsony no lasibatra fa ireo mpody alina ihany koa dia hohanin'io biby io e! Ny ankoatr'izay, ny fahafenoan'ny conditions météorologiques sisa no andrasantsika dia hanomboka ny tena lalao. Na dia eo aza aloha izany rehetra izany tsy tokony hampiseho fahakiviana be loatra isika e! Indrindra ry ity fa elah ry Jasy a! Ka sarotra amiko ny hilamin-tsaina rehefa ny iray amin'ny ekipako no voa mafy noho ny tsy fahombiazan'ny mission tarihako. Mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra feno amin'izao zavatra izao aho. Mba azon'i Lisy anatsaina ve ny fitaitainan'ny vady aman-janak'i Jimmy any an-tany lavitra any? Eny e! Fa tsy ialahy irery ange ry ty e! Saingy boite de nuit aloha izao no misy antsika mba hanadinoana an'izany e! Ao fa dia samia manainga ny verany ho an'i Jimmy ary e! Tairo! Raha izany ary lesy ry bainina mbola hafa ihany ny revy tany Dubaï a! Ary sao dia mba tokony hiantsoana koa azy miatrika e! Hein? Mino aho mantsy fa mety malahelo azy izao ialahy io. Inona moa no tokony halalovako amin'ny miatrika e? Eny e, mahafinaritra aloha ny miara manao mission aminy fa. Fa tsy mission ihany no mahafinaritra aminy raha ho an'lah manokana e. Fa inona akory ity ady e? Asa, za indray ve lesy no anontanian'lah an'izany e? Hein? Tsy ao mitombina aloha ny rediredin'lah. Fa ahoana e? Hein? Saron'ny lasady angaha ny kôzin'ny miatrika ireny hein? Ny saiko rahateo madio tanteraka fa sao dia elah raha ny tara aminy dia za no hamilian'lah an'izany kôzy izany. Ko raha tsy tadidiko elah le indray arivoriko. Vao nihika fotsiny ny miatrika hoe misy manolana dia nendim-banjo lam voalohany. Ohatray normal be nge lesy izany e! Olona milaza ho misy manolana any anaty fiara ve dia tsy ho vonjena fa aza dia mafy be. Eny hoa e! Vazivazy lesy izany e! Mba te hampitsiky an'lah fotsiny aho ry bainina a. Andao rangahy hiala amin'izay fa hisasaka izany alina izany e. Viva 98.8. Ny lafiny tsy fandriampahalemana nanombohantsika ny fampahalalam-baovao. Tovolahy roa indray no hita faty teny amoron'ny renirano Mandroseza ny maraina teo. Araka ny fanazavan'ireo manam-pahefana ao an-toerana dia hita fa mitovy tanteraka tamin'ireo fahafatesana biby fiompy izay efa nampihorohoro ny mponina eto an-drenivohitra no nihatra tamin'ireto tovolahy ireto. Araka ny fanapahan-kevitr'ireo manam-pahaizana maro mandrafitra ny vondrona dia afaka 15 ora no ho feno ny fepetra ahafahan'ny tsimokaretina mihanaka haingana any Madagasikara, izany hoe anio alina hatramin'ny rahampitso. Efa ela isika no nivonona hiatrika an'io fotoana io Profesora. Izay indrindra. Gripa mahery vaika no handripaka olona an'hetsiny any an-toerana sy ny amin'ireo firenena manodidina. Afaka fotoana fohy dia hirotsaka sy hipatrapatraka ao Madagasikara indray ny fanampiana ara-bola avy any amin'ireo firenen-dehibe sy ireo fikambanana iraisam-pirenena. Ary mazava ho azy fa hifatratra aty anatin'ny kitapom-bolantsika izany rehetra izany satria isika ihany no afaka hamokatra ny antidote sy ny vaksiny fisorohana ny aretina. Izany eo ihany aloha Professeur fa amin'ny maha agent akaiky anao ahy dia mba tiako ho fantatra ny position antsika manoloana ny fanapahan-kevitra mety ho raisin'ny Minisitra ao Madagasikara. Aza matahotra ianao fa anio tolakandro no higadona eto Johannesburg ireo agent am-polony avy any Libya hanampy anareo amin'ny fiambenana ahy sy ny labo mandra-pialako eto, indrindra mandrindra ny asa ataonay ao amin'ny labo anio alina. Araka ny toromarika azoko dia anio alina tsika ny hisidina any Johannesburg mialohan'ny handefasan'ny profesera ny atambo any Madagasikara. Dia ahoana? Ahoana ozy izy Ingahy ka? Sao dia sanatria ka ho taolana ohatran'ilay farany teo indray ny rano sy ny manome ny antsika a? Izay moa dia tsy fantatro ry Tiady a! Ohatry e, tsy fantatro ahoana ry Jasy a! Dia iza ihany koa moa izany no nanolo ny toeran'i Jimmy ka a? Tsy haiko fa tsy izaho intsony nge izao no mpitarika an'lisany e! Tena tsisy azoko izany resaka ilazany ry Jasy a! Ka izay ny fanapahan-kevitr'i Ingahy lehibe taorian'ireny tsy fahombiazantsika ireny. Zarako aza fa izaho koa tsy te ho tompon'andraikitra amin'izay mbola hitranga eo. Ny ahy ny fantatro a, dia tsy maintsy ho vidian'ny profesera Ndozy iny lafo vidy ny ràn'i Jimmy nalatsany. Eny e, fa napaozinay ihany aloha izany e. Andao hiantso an'i Aljo sy Ezra sady hanomana ny mission rahalina e. Ny solon'i Jimmy rahariva no tonga eo. Hono hoa, raha tsy diso aho, ry sipa kely mitsotra ambony latabatry ry ve izany le Yasmine? Ie, mialohan'ny hampidirana ny virus ao anatiny an, dia tsy maintsy tsindronina effaceur de mémoire izy mba hamafa tanteraka ny fitadiany. Ny antony an, dia ny mba tsy hahatsiarovany n'inon'inona ny amin'izay natao taminy rehefa tonga any Madagasikara izy. Voaray Profesora. Viva 98.8. Efa samy vonona tsika efatra mitsam fa le fahadimy zany sisa no andrasana Diego e! Any aminy mantsy zao ny plan retraretra. Tena taraiky be lesy tsika, efa amin'ny sivy alina ange zao e! Ah ah, ty sipa mamoha varavarana ity ngambany izy e! Ohatray, ary toa miatrika. Tsy taraiky izany tsika fa aza matahotra e! Hay mba nahay nifidy mpisolo toerana ihany izany ingahy lehibeko an! Dia tonga soa! Zay! Ao tsara daholo ve? Jasy ao tsara? Tsy nalahelo aho? Sao dia mba za kosa ary no tokony hametraka an'izany fanontaniana izany e? Efa hitan-dry amin'izao endriny malomaloka izao e! Zany? Eny ho'a. Bon, ok izay aloha ny vazivazy fa ho hazavaiko aminareo ny fizotra mission miandry antsika anio alina an. Mino anao zay chef a! Marina izany e! Hum. Amin'ny sivy sy fahefany alina izao an. Mila tonga any Pretoria tsika rehefa avy eo amin'ny 11 an. Izany hoe ora vitsy mialohan'ny hisidinandry professeur ao amin'i Madagasikara izany. Tsy miova ny tanjona an. Neutraliser ny virus ao amin'ny labo an, ary misambotra na mamono an'i professeur Joe sy ny ekipany. Zay! Tsy voatery hisambo-belona azy tsika an, fa efa nahazo alalana hi-leminer azy mihitsy. Tsara fantatrareo ihany koa fa vao avy nanafatra mercenaires maromaro avy any Libye izy hanampy an'ireo agents maro be efa nampiasaina hatrizay ireo. Hitanareo amin'izany fa tsy mora ny asa miandry antsika satria miankina amin'ny fahombiazan'ity mission anio alina ity ny ain'ireo Malagasy an'hetsiny maro. Izay, eny hatramin'ireo firenen-kafa ihany koa aza. Ok, efa izay tamin'izay ny hélico an'i Brian a! Fa raiso ny fitaovanareo dia ndao hiainga. Any anaty hélico hazavaiko ny antsipirihan'ny planina fa maika tsika. Ndao! Efa tafiditry ny habakabak'i Johannesburg tsika izao. Ny birao moa izany no marina kokoa. Ao anatin'ity kahie ity ny planina rehetra. Omeo aty azafady e. Ity e. Azavaiko amin'ny antsipiriany ny drafitra efa voaomana ka samia mihaino tsara fa tsy mamerina indroa aho. Mazava? Mazava, voaray e. Trano iray goavam-be ao an-drenivohitra no misy ny olona sy ny zavatra tadiavintsika. Trano miezinezina misy rihana 54 io ka ny rihana faha 52 atsinanana no misy ny labo. Mazava? Mazava, voaray e. Araka izany dia tsy handany fotoana hiditra eo amin'ny vavahady intsony isika fa avy dia eo amin'ny terasy ny handatsahan'i Brian anareo. Samy mametaka ny elon'ainy nareo ary milatsaka avy hatrany rehefa manandrify anareo ny trano. Nareo? Nareo ahoana moa izany fa tsy azoko e? A? Henoy aloha fa aza tapahana e! Alefaso ary e! Amin'ity indray mitoraka ity dia tsy araka aminareo hatreny amin'ny terasy aho fa tsy maintsy hilatsaka mialoha. Izany hoe izaho no hilatsaka voalohany rehefa akaiky antsika ilay trano. Ka rehefa tafidina eny ambany eny aho dia haka toerana eo amin'ny manodidina mba hahafahako mandefa ny drone mpitsikilo sy hahafahako mi-pirate ny réseau ampiasain'izy ireo amin'ny alalan'ity solosaina ity. Mazava aloha hatreo? Rehefa izay dia tsy ho sarotra amiko ny hanakorontana ny système de sécurité. Izany hoe ho pirateko ny serveur central dia hovonoiko ny détecteur laser sy ny capteur biométrique ary ho neutraliser-ko koa ny caméra sy ny sisa. Rehefa vita izay rehetra izay dia manome signal anareo aho hoe malalaka ny lalana fa afaka milatsaka soamatsara nareo amin'ny terrasse. Ao ve? Mazava izay ka. Manatanteraka izany sisa e! Ndao zalahy! Mino kosa aloha aho fa tsy ho tafita amin'io intsony isika manomboka izao e! Azoko antoka mantsy fa efa nolazaina anao ny fototra niavian'izao rehetra izao. Oadray! Rariny nareo raha toa iny fa ny anton'ny asanareo aza tsy fantatrareo akory. Tambajotra ikoizana aty Afrika Atsimo sy ny Ranomasimbe Indiana no tarihan'ny Professeur Jiu. Vondron-jiolahy mpangalatra olona sy mpaka taova ary mpamokatra zava-mahadomelina mahery vaika. Professeur sinoa antsoina hoe Sheldon no filoha lefitra sady anisan'ireo atidoha mpanodina ny vondrona. Anisan'ireo atidoha namorona sy namolavola an'ilay virus ihany koa izy. Tapa-bolana teo angamba izay voasambotra tany Madagasikara io filoha lefitra io ka mitaky ny hamotsorana azy Professeur Jiu saingy mazava ho azy tsy azon'ny minisitra atao izany ka. Izay ny anton'izao loza rehetra izao mba hanerena sy handrahonana an'ireo tompon'andraikitra. Hay ve dia ohatr'izany ny tena mpandeha e? Hum, efa ry lavitra ry ilay building e. Ry trano fitaratra mazava miezinezina ry, le somary boribory e. Ee. Brian a, efa akaiky isika fa alatsaho ery amin'ny goudron ery aho. Vao tafavoaka dia miainga avy hatrany nareo a. Ok ary e, vita malaky izay tokony hataonay eny ambany eny mba tsy ho lasa lavitra loatra izay e, zay. Aza matahotra fa tsisy dikany amiko raha izay resaka piratage informatique e. Viva 98.8. Amolona be nareo ry miatrika a! Efa nisongonana lavidavitra ahy nge le trano e! Efa lasa aty aloha be aty zay. Vetivety e! F'aiza ianao misitrika e? Ato anelanelan'ireto fiara mitandahatra ato amin'ny parking ireto aho e! Kely sisa. Ah Brian a! Aodino hiverina amin'izay ny hélico fa lasa lavitra loatra tsika. Dia samia mametaka ny elon'aina e! Efa tsy miasa intsony ny détecteur sy ny capteur rehetra e! Caméra sisa ny korotanina. Raha ny hitako eto dia hatreo amin'ny rihana faha 52 izay misy ny labo no tena feno mpiambina mivezivezy. Izany hoe ny labo no tena tandrovan-dry zareo fatratra. Humm. Ny rihana faha 53 sy faha 54 kosa bon milamina tsara tsy misy mpivezivezy, tsisy atahorana. Ary ahoana ny ao anaty labo ka hein? Tsy misy caméra ao e! Tsisy azoko jerena. Zay efa vita ity e! Neutraliser ny caméra rehetra ao amin'ireo rihana roa farany an! Afaka milatsaka sy miditra an-kalalahana amin'izay nareo. Zay! Rehefa avy eo indray. Ok ary e! Efa eo ambany eo ny trano fa andao hitsoraka amin'izay rehefa vonona ny elona anglisany e! Ok, eny amin'ny terrasse indray za mihaona. Lasa aloha a! Brian, aza mandeha lavitra fa omena signal ialahy rehefa tonga ny fotoana angalan'ny lanay. Zay zany e! Tafiditra ato amin'ny rihana faha-54 izay ry miatrika. Izany hoe aty amin'ny farany ambony. Ary mangina be nge izany e, tena mangina be mihitsy a! Efa nolazaiko anareo teo fa ny vavahady sy ny rihana faha-52 no tena ambenana fatratra. Aiza nareo izao? Tsy mahita anareo mantsy aho azony efa novonoiko ny caméra amin'ireo rihana roa farany ireo. Ka aty amin'ny lalantsara farany atsimo e, akaikin'ny tohatra mankany amin'ny terasy. Bon! Bloqué daholo ny varavarana rehetra aty ankavia fa tsy maintsy manaraka ny lalantsara miankavanana nareo efatra. Raha tsy diso aho an, dia misy tohatra ao aloha ao, dia eo nareo midina makao amin'ny rihana faha 53. Ny rihana faha 52 no misy ny labo. Ok ary e! Hum, tena aty le tohatra. Tafidina ve e? Tafidina fa toa maizina be nge ato amin'ity rihana faha 53 ity e. Humm henoy tsara aho, rehefa tonga eo afovoan'ny lalantsara nareo a, dia mijanona fa aza mandroso intsony. Fa mba n'inona no hijanona e, tsy azoko. Aza be fanontaniana fa araho fotsiny e. Efa eto afovoany ange izay izao e. Très bien. Andraso fa arehetro ny jiro. Aza misy mihetsika. Alatsao ireny basy ireny dia ambony daholo ny tanana. Oay ety e. Tonga tampoka ry leroa sady manambana basy eran'ny lalantsara. Tafalatsaka vao izay. Tena tsy afa-mikofoka intsony tiako. Raiso ny fitaovana rehetra any aminy dia idio any ireo. Bien joué miatrika. Merci. Tonga soa nareo efatra. Miatrika? Fa ahoana izao e? Hay ve ka tao akaikinay tao ihany ianao e? Désolé, samy te hanatanteraka ny asany tsika. Ah, allô? Averiko aminao fa ain'olona an'hetsiny no eto am-pelatanako, anisan'izany ireo efatra mirahalahy irakao. Mbola manome chance anao farany ihany aho Andriamatoa Minisitra, ny famotsoranao ny lefitro ny tambiny angatahako dia ravina ny zava-drehetra. Asa raha mba azonareo an-tsaina fa minitra vitsy sisa no isaina dia. Allô? Allô? Tena kinga fiasa ndry ry miatrika a! Tsy araka ny maha mpikambana vaovao an-dry ny fomba fiasan-dry. Misaotra. Nanao izay fara heriko sy nampiasa ny fara fahaizako mihitsy aho fa maika ho isan'ny henjana ohatranareo e! Raha ny marina mantsy an, tamin'ny fotoana nahatongavako tato dia ny hanatanteraka an'iny mission iny no nampanantenaiko voalohany mba hahafahako miditra ho isam-pikambana sy hahazoako alalana hanampy anareo aty ambony aty. Izany hoe mba hahatonga ho isan'ireo agent hametrahan'ny Professeur Jio fitokisana e! Izay no lalàna mifehy ny vondrona e! Miakatra manaraka ny fomba fiasa sy ny zava-bita ny grady. Humm, ao amin'ny labo izany Professeur izao? Humm, am-perinasa tanteraka ry zareo ka dia tsy azo elingelenina vokatr'izany. D'accord, fa mbola ho ela angaha vao ho vita ny opération? Raha ny teny farany teo aloha dia efa eo am-pandromana virus any Asmina ry zareo amin'izao fotoana izao e. Minitra vitsy monja aorian'izay dia ho entina any amin'ny aéroport privé izy. Dia efa misy avion miandry any e. Roa andro aorian'ny fidiran'io virus io ao amin'ny vatan'i Asmina dia hanomboka amin'izay ny fisehon'aretina isan-karazany. Ee, efa nolazaina ihany izany talohan'ny nanaovana vaksiny ahy. Fa hono hoa, iza izany no hitondra an'i Asmina any amin'izany aéroport izany rehefa tafiditra ao aminy ny virus ka? Ireo professeur ireo ihany ka. Za kosa aloha tena hiala lavitra mihitsy amin'ny fotoana hamoahan-dry zareo an'i Asmina avy amin'ny labo any an! Amiko! Angaha izany hitan-dry akory e? Tsy mbola hitan-dry nga fa misy ascenseur anie ao amin'ny labo ao e! Ascenseur midina mankany amin'ny sous-sol, dia any ambanin'ny tany indray an! Misy couloir mivoaka any ivelan'ny tamboho, dia izay couloir izay no ivoahan-dry zareo fa tsy manaraka ny lalana ara-dalàna zareo. Angaha? Hum. Hay. Aiza ary ndry izany? Ary eto koa aho vao mahafantatra fa hay mitaky code ny varavarana miditra ao amin'ny labo a! Ie. Olona voatokana ihany no mahafantatra ny code-ny. Anisan'izany aho. Tsy azoko fantarina ve? Tsy olana raha ho tadidinao. Lazao fa ezahako tadidiana e! 6 9 7 3 5 8 Carte magnétique ihany koa no tena fidiranao fa ireo lohandohany ihany no manana azy. Anisan'izany koa. Zany? Misaotra fa tadidiko izay tarehimarika izay e! Mino aho fa mbola ho avy ny fotoana ilako an'izay. Viva 98.8. Rihana fahafiry izany izao ity misy antsika ity an? Ah, dia tsy fantatra lesy a. Hum, tena tsy vanona lesy le miatrika. Hay moa izany ka mpanompo vavin'ny profesera ihany kala fa tsika no namidiny am-pitsanganana ko. Hum. Tsy ho tafavoaka eto aho angaha izao fa hein. Iny no ataoko hazalambo voalohany raha vao tafaporitsaka eto tsika. Menarana ohatran'ireny ve lesy dia mba nahataraiky anareo ko. Hum. Fa iza aloha no taraiky taminy e? Ialahy f'iza indray lesy ry bainina tsy. Ajanony ihany izany rediredin'lah izany dia samia mitady hevitra hivoahana ato amin'ity efitra ity. Ny olana koa dia aty amintsika tsy misy azo raisina intsony na dia hoe fanjaitra iray aza e. Aza hitako efa vitan-dry lematy ny asa ratsy nokasainy natao lesy ko. Oay! A? Mangina aloha fa misy mamono nge izany varavarana izany e. Eny tokoa. Mbola ao tsara daholo ve reto ekipako reto e? Miatrika. Matiko ianao androany a! Ehehehe, ty tanana e! Ao e! Sonia aloha f'inona ary ty e? Calme fotsiny lesy a! Milamina aloha lisany fa inona ary ty? Ka tsy milamina e! Henoiko kosa aloha ry miatrika fa tsy diso ny vinavinako ny amin'izao cinéma hitanay izao. Chut! Aza miteny mafy be fa misy fandraisam-peo eo ambony eo. Tsy diso ianao ka. Tsy adala aho akory fa mahafantatra an'izay ataoko e! Tsy tafiditra tato tsika raha tsy efa voaomako mialoha ireny rehetra ireny. Bon, henoy aho. Mbola ato amin'ny rihana fahatelo amby 50 no misy anareo izao a. Atsy amin'ny efitra ilany atsy no nametrahan'i Omar ireo fitaovanareo rehetra a. Mbola manana minitra maromaro tsika mialohan'ny hampidiran-dry Professeur ny virus ao anatin'ny Yasmine. Hum, dia dia ahoana izany ka an? Hiakatra ao amin'ny efitra fanaraha-maso aho an, mba hanamora ny fidiranareo any amin'ny labo. Tsy mbola miala ato nareo raha tsy tonga any aho, mazava? Fa aiza izany efitra fanaraha-maso izany e? Ao amin'ny rihana faha 54 e! Izany hoe ao ambony, manandrify an'ity efitra misy antsika ity. Agent telo no misahana azy. Hum, ka ndeha za tsy izy ary fa mandeha be ny fotoana e! Ndao! Avelako eto ity fitaovana fifandraisana ity mba hahenoanareo ny toromariko. Raiso malaky fa misy caméra miridiridy be io ambony io an! Lasa aho! Ok ary e! Ity anoloako ity izany ny varavaran'ny efitra fanaraha-maso fa aleo atao an-tanana ny poleta dia miditra avy hatrany. Manao ahoana izy ato ry izy telo lahy a? Bay aloha e! Oay! Ino izany poa-basy misesisesy be ao ambony ao izany? Maneno koa ny alarme. Ô ry zalahy! Miakara any amin'ny rihana fahefatra amby 50 fa misy zavatra tsy milamina ao ambony ao e! Haingakaingana, malaky! Miatrika, jereo malaky izy efatra amin'ny fa sao dia tafavoaka tao. Aa, mbola ao daholo ry zareo ka! Ary aleo hidiana tsara amin'izay ity varavarana ity. Azo vonoina ihany koa izany alarme izany fa mikekikeka mahatsiravina. Zay. Hitako eto amin'ny écran fa samy mijaikojaiko miakatra aty amin'ny rihana farany izy mianakavy maheno an'ireo poa-basiko teo. Drasy a! Efa tapitra niakatra aty amin'ny dernier étage daholo ireo agent marobe nihaodihaody manodidina ny labo. Ka avoay malaky ity varavarana ity hivoahanay e! Vetivety e! Eto ihany aho dia afaka mibaiko ny zava-drehetra. Izay! Efa novohaiko koa ny varavaran'ny efitra ilany dia alaivo haingana ny fitaovam-piadianareo. Malakilaky fa ho traingo etsy ihany aho e! Ok! Haingana isany, haingana hono isany. Ireo ambonin'ny étagère ireo ny fitaovana fifandraisana sao adino. Zay, azonay ireto e! Rehefa izay dia mivoaha malaky ary midina ao amin'ny rihana faha 52 fa malalaka ny lalana. Rehefa avy eo holazaiko anareo ihany ny kaody ahafahanareo miditra ao amin'ny labo. Ok ary e! Zao ry zalahy, mizara roa tsika efatra mitsam. Za sy Tiady mankany amin'ny labo. Ezra sy Alijao miakatra any ambony manampy an'i Miatrika. Malaky isany e! Malaky nareo e! Ny varavarana farany any ambany amin'ny ila atsinanana no misy ny labo. Ok! Agent Tony! Agent Tony! Salle de contrôle! Miatrika izao no ato amin'ny efitra fanaraha-maso fa tsy Tony e! Miatrika! Jereo malaky izay niavian'ny poa-basy misesisesy teo haingakaingana ianao! Efa mijery mihitsy aho ka! Azoko antoka tanteraka fa misy olona na zavatra tsy milamina aty amin'ny rihana farany aty. Fa aiza ianao izao e? Tsy tazako ato mantsy. Mihodinkodina ato amin'ny rihana farany ato izay e! Saingy tsy mahatsikaritra n'inon'inona mihitsy. Hiverina hidina any amin'ny rihana ambany izay izao. Aa, aza midina intsony fa milamina be mihitsy any e! Sûr fa ato amin'ity rihana farany ity mihitsy no misy zavatra hafahafa. Ok ary, tapitra. Miatrika efa afaka miteny ve? Hum, oui, mitenena amin'izay. Ka bloqueo daholo rangahy ny varavarana ao amin'ny rihana faha 51 mba tsy hisy intsony ny agent hiakatra any e. Na farafaharatsiny mba hahataraka ny fiakaran'ny zalahy any ambony. Ok. Efa tafiditra ato amin'ny rihana faha 52 izay sy tiady izao e. Avy dia hosamborinay profesera ary hapoakanay ny labo. Ok. Rehefa vitanareo izay dia antsoiko Brian haka antsika any amin'ny terrasse. Ok. Zay! Ho désactiver-ko koa ny caméra dia hiala ato aho ary hanampy an'i Alijao sy Ezra handripaka an-dry Omar sy ny forongony fa tsy efa nahafaty agent vitsivitsy koa izy nitsam saingy tsy re feo ny basy ampiasaina. Teneno aho rehefa tonga eo am-baravaran'ny labo nareo hanomezako an'ilay code e! Ok! Viva 98.8. Tsy haiko tsy haiko eran'ny lalantsara izy mianakavy. Tsy misy miahiahy akory fa za indray aza nanaovan'ny sasam-pimaso. Ary aleo mivily amin'ity lalantsara somary tery ity dia atomboka ny lalao. Sady misy bandy iray mifanena amiko ity. Salut! Bye! Soa f'efa nataoko tsy re fotoaka ny basiko. Rony aloha rony koa misy bandy roa mipoitra. Miatrika, efa eto am-baravaran'ny labo zay rehefa lazao le code e. Ok, chiffre enina le izy an. Six an, neuf an, sept. Oy, andraso aloha fa misy bandy telo mifanena amiko ireto sady tonga dia mitifitra ary le maty. Rony ary rony koa mbola misy. Dia miomàna ny ny akon'izay poa-basy misesisesy izay a! Ka ho tapenako tsy hipoaka ary ve ny basy noho ianao e! Ny ahy tsinona efa silencieux. Malaky lisany e! Mankanesa daholo any amin'ny lalantsara miantsinanana. Haingakaingana lesy e! Oay! Marina ny teninao fa naheno an'ilay feom-basy teo izy mianakavy dia tany tsikelikely mankaty amin'ny lalantsara misy ahy aty. Elio, midina any amin'ny rihana fahatelo amby 50 dia hamarino raha mbola ao Jah sy ny namany e! Kay! Aiaiaiai, saika voatifitra ny sandriko. Fa iza ary José Zara no tsy mi-couvre anao e? Samy hafa ny lalantsara misy anay e! Hivily amin'ity lalantsara maizimaizina ity aho sady hitifitra an'izay mifanena amiko nanohonona an'ilay kaody aho. Oay, aty koa ara ny tena loza. Sady hitifitra an'ireto aho nitanisa an'ilay tarehimarika. Six, neuf, sept, trois, cinq, huit. Averiko ah. Six, neuf, sept, trois, cinq, huit. May misy endraso aloha fa misy miravalona be ry aoriana ry. Tena aleo mihitsy aloha miafina haingana ato ambadik'ity brancard fitondrana marary ity fa tsy. Ity fa mijaikojaiko manantona. Avelao hanakaiky eo fa atosiko mafy any aminy ity brancard ity ary tifiriko avy hatrany. Zay. Ary aleo miala amin'ity lalantsara ity dia hanampy an'i Ezra sy Alijao amin'izany tifitra vararaka ao ambany ao izany fa tsy. Oromiatrika, tsy mety misokatra ity fa misy diso angamba le tarehimarika nolazainao teo e. Avereno ampidirina aloha e! Six, neuf, sept, trois, cinq, huit. Ok. Oay lety e! Fa ahoana ry reto? Tena nisy nanajedaka tato amin'ny efitra fanaraha-maso ny agent Tony sy ny namany. Désactiver koa ny caméra. Ok, aoka fa mazava. Tsy isalasalana intsony fa i Matrika no ambadik'izao zavatra rehetra izao. Tsy diso mihitsy ny ahiahiko tany am-boalohany fa mpitsikilo voakaramy ka laniny. Mazava izany fa efa navoaka amin'ny miatrika izy efatra mitsamina. Ary aleo réactiver-na malaky ny caméra. Malaky! Zay. Ary andraso amin'izay hoe. Reo. Reo eny ry Jazz ty ato fa mikomokomo mampiditra tarehimarika eo am-baravaran'ny labo. Raha mba fantany mantsy. Ary aleo avondrana sy afatratra ao amin'ny rihana faharoa amby 50 daholo ny agent rehetra hatramin'ireo agent de sécurité any ivelany any fa tsy. Allô? Allô, agent Omar? Ah, maheno anao aho professeur. Afaka dimy minitra dia hivoaka miaraka amin'i Yasmine izay an. Mino kosa fa efa vonona ao ivelany ao ny fiara hitondra anay ho any amin'ny aéroport. Eny tompoko, efa misy fiara mitondra anareo ao. Ok. Aleo mitady fika ilana an'ity zany ity fa efa manomboka mirodana tsikelikely izany. Manomboka any amin'ny rihana faharoa amby dimampolo ny afo ary efa ho tonga aty amin'ny terasy. Za nefa mbola taraiky aty amin'ny dernier étage. Aleo atao izay fomba hidinana any ambany any. Malaky alah ry Omar a! Tena tsy mamaly amin'ny radio intsony ny atsy. Aza hitako ka manino manino ihany izy. Ny rindrina sy ny plafond koa efa manomboka mirodana tsikelikely. Ah, aleo rangaha ho tadiavina faran'izay haingana. Miangalenga, mbola handeha tsara ity ascenseur ity. Eo, eo kosa efa nandeha. Mbola mety nisokatra ilay izy. Lasa izao. Maty aho. Voatifitra ny fehako. Mieritreritra ny hitsoaka ho aiza? Eh, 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 eh. Ary mbola mihevitry ny hanao inona ity tanana, an? Eh! Lohaliko! Ka ahoana, an? Mbola hotifirina ny lohalika ilany sa avy dia hanome an'ilay carte magnétique, an? Haingana e! Tsara loatra. Efa tsy misy niniana intsony ity any amin'ny laboratoire. Efa tafavoaka any ivelany ny profesora miaraka amin'i Yasmine. Afaka minitra vitsy dia tonga any amin'ny aéroport ry zareo. Ary efa miandry any ny avion manokana hitondra an-dry zareo sy Yasmine mankany Madagasikara. Raha izay carte magnétique indray, ireo filoha mitarika ny vondrona ihany ity manana an'izany fa tsy za. Hay, misaotra fa tsy dia mahaliana ahy loatra aloha izany ny mahafantatra an'izany e. Mampamangy any amin'ny fiaina-tsy hita sy ny farihy mirehitra afo any ary e. Zay! Maty ity, vita ny aminy. Hum. Agent Omar, maheno ve? Oay! Ilay professeur Jio angamba izany miteny amin'ny radio lery izany e! Hum. Hilaza aminareo fotsiny aho hoe avoty ny ainareo fa efa andalana ho any amin'ny aéroport izay izao. Kay le ty eh! Hoa nisy kely foana dia nitontona teo amin'ny lohako ilay béton be teo amin'ny plafond. Tena hirodana tanteraka ity trano ity fa aa aleo avotana ny aina aloha ka. Allô? Miantsika? Miantsika? Eh, mihaino ahy ve lah? Tsy haiko raha henonao aho na tsia fa atsy ho malaky Brian naka antsika fa hirodana tanteraka ity trano ity. Allô? Mihaino daholo ve ny ekipako e? Midina aty amin'ny rihana faharoa amby dimampolo fa tsy hita miatrika. An? Fa, fa tsy hita ahoana e? An? Ah, tsy haiko fa natosika Omar avy eny amin'ny tohatra dia nilatsaka aty ambany aty. Tsy hay na maty na velona. Tsy mamaly amin'ny radio intsony izy nefa ny trano efa mirodana sy miredareda. Andraso fa hidina ary aho, hidina aho izao dia izao. Ary zao seza raha aiza lisany e? Tonga dia andraso any amin'ny rihana fa 51 zay telo fa efa tany ihany ny hélico. Averiko any e. Eo anoloan'ny rihana fa 51 no andraisan'i Brian antsika rehefa avy eo. Zay. Nankaiza ary miatrika e? Tena manahy be ihany aho. Oay aty e! Tena hirodana ity rindrina avo be eto akaiky ity. Maty any! Maty any! Viva 98.8. Nankaiza ary Jasy e? Sasatra ihany mihodinkodina ato anatin'ity setroko ity fa tena tsy hita lery. Na i Jasy na miatrika samy tsisy mamaly amin'ilay radio intsony. Oay, misy olona mikohaka avy amin'ny lalantsara ankavanako ity izany. Ilay setroka koa ity tsy ahitana n'inona mihitsy. Miatrika, miatrika ve izany e? Tsy ady, tsy ady ve izany? Eh, ty aoriananao ty ahy. Eh, tsy maninona ve ianao? Tsy maninona? Tsy maninona fa ny valahako fotsiny misy maratra kely tamin'ilay natosiko Omar teo. Ay! Nitifitra koa izy saingy soa ihany aho fa manao gilet pare-balle. Ary aiza Jasy? Tsy haiko fa niantso ahy izy mba hanampy azy hitady anao aty amin'ny rihana faharoa amby dimampolo saingy hatreto tsy mbola nahatazana azy mihitsy aho e. Henoko tsara mihitsy ny feony tao anaty radio manko niantso ahy saingy efa pitika tany anaty afo ilay appareil dia tsy afaka namaly intsony aho. Efa ela be aho nitady azy eran'ny lalantsara saingy tsy nahita mihitsy. Oay, lasa aloha, lasa aloha. Fa tsy le montre an'i Lery ve ry ohatry ny tazako anaty vaky fitaratra ry e? Oay, ao e! Tena azy mihitsy ity. Eny oa. Andriamanitra ô! Dia sanatria ve ka maty voatototr'ireo hazo korotam-by mivangongongo ireo izy? Tena loza raha sanatria ka izany tokoa no mitranga a! Jereo anao koa ange, jereo! Jereo tsara fa feno rà miparitaka eto amin'ny manodidina. Ah, miatrika. Mahaiza mionona fa tsy akamantsika intsony Jasy e! Tsia kosa letsy a! Tsy marina izany! Jasy a! Jasy e! Jasy! Tandremo fa mitresaka tampoka ange izany lalantsara hitsahantsika izany e! Tady hianjera koa ity rindrina manoloana antsika ity fa andao hiala eto haingana! Malaky ianao e! Malaky miatrika! Efa manome signal koa ry Brian fa tsika sisa hono andrasana e! Haingana! Tafidina aty amin'ny rihana faha-51 any tsika. Efa ery mihevaheva ao alohan'ny lavarangana ery ny hélico fa andao hanantona eny malaky ka. Malaky e! Eny e, sady manomana lance roquette hanapoahana ny hélico ry zalahy ery an-tokotany izany a! Tena haingana marina. Brian a! Ataovy manakaiky kokoa ny hélico fa tsy afaka hitsambikina amin'izao elanelana izao izahay. Zao! Zao! Tafiditra fa miakara malaky ianao ry tady a! Zay. Tafiditra fa hein, ndao amin'izay ary e! Allô? Misy mihaino ve? Oay, ndraso aloha, ndraso aloha. Jasy! Jasy ve izany? Aiza nareo izany e? Jasy! Tena i Jasy izany ry reto a! Misaotra an'Andriamanitra! Aiza ialahy izany? Aiza hoa? Aty amin'ny rihana faha-54 aho e! Mbola miezaka mitady izay fomba ahafantarana ny toerana nalehan'ny profesera aho e! Ny mpivoaka malagasy an-tapitrisany no antony. Fa aiza nareo izao e? Ato anaty hélico e! Malaky ialahy dia ny mbola mihevaheva eto anoloan'ny rihana faha-51 izay e! Aty amin'ny ilany atsimo misy anay lesy a! Ok tamy ahy e! Sao dia tokony hiverenako any ary ialahy an? Tsy possible intsony zany fa ny tohatra aza efa tapaka daholo, ny ascenseur koa nefa tsy misy mandeha intsony, voatery hitsambikina aho manararaotra an'azy. Ok malaky ialahy fa efa manomboka mitifitra anay amin'ny lance roquette koa nge ry zareo e! Haingankaingana lah! Efa betsaka e! Rihana fahatelo amby dimampolo izao misy ahy. Brian a! Sao dia tokony hakarina eny amin'ny rihana fahatelo amby dimampolo ny hélico? Ny tena tsy possible izany fa efa voadidin'ny lelan'afo matevina ny rihana rehetra any ambony any e! Jereo fa ny vain'afo aza efa manomboka milatsaka tsikelikely ety amintsika. Hoy le ty, tandremo! Tandremo! Hay! Raha nisy kely foana dia mety efa teo amin'ny rambon'ny hélico ilay bomba nalefan-dralahy a! Haingana lahy ry Jasy a! Haingana lahy fa segondra vitsy sisa no azonao hijanonana eto e! Haingankaingana! Haingana lesy e! Kely sisa e! Efa tafiditra ato amin'ny rihana faharoa amby dimampolo aho. Miezaka kely sisa letsy a! Mivavaka ho an'lah. Toroazy ialahy! Rihana iray sisa lesy! Bainina! Andrika io! Jasy! Jasy fa maninona ianao izany? Maty ary miatrika. Nianjera taty amiko ilay pilier ngeza be teo. Ilay pilier teo afovoan'ny lalantsara. Kay! Mitady hianjera koa ity pilier iray eto akaikiko ity. Andriamanitra ô! Jasy! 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 Jasy a! Mbola maina ve lahy? Loza fa tena tsy mamaly intsony lery. Jasy a! Jasy! Jasy! Ah, kosa Jasy hoa! Ah, tena efa niezaka izy fa tsy tafa e. Mandriam-piadanana lesy a. Ah, mandriam-piadanana ralina. Tsy matimaty foana lahy fa maty ho an'ny tanindrazana e. Brian, ndao lesy hiala eto haingana dia ny mbola tsy voakasiky ny bomba ny hélico a. Malaky e! Ah, ah, avelao ary reto hiverina hitady an'i Jasy a. Ah, tsy mety zany ry miatrika. Sa tianao hiaraka ho faty eto daholo tsika ka? Ah, lasa tsika ry Brian. Jasy! Tonga dia any Kimberley tsika any avy hatrany direction zao. Oay! Andraso aloha! Jasy! Jasy iny manofahofa tanana iny fa avereno haingana ny hélico! Haingana! Eny tokoa, tafavoaka tao ihany ny akamako. Brian, avereno haingana ny hélico sady zao avereno haingana! Avy hatrany dia hitodi-doha any Kimberley tsika fa mila fitsaboana haingana Rasy. Tsy maninona fa ny sandriko sy ny soroko ihany nge no ohatra misy maratra e. Ah, tsy maninona io e. Sady efa voisy bandy rahateo ka tsy atahorana handeha be intsony ny rany e. Hay, fa ny tena tambo koa dia izao tsy fahombiazantsika fanindroany izao ka. Olona an'hetsiny maro no tsy maintsy ho faty noho ny faharesentsika. Aa, tena efa niezaka kosa tsika fa tena tsy tafa e. Mba fantatrareo ve inona moa no nahataraiky ahy teo e? Hoe ahoana? Nanao izay fara heriko aho mba hahafantarana an'izay toerana nitondran'ny profeseran'ny Yasmine. Ka raha ny voalazan'i Omar dia hoe lasa nihazo an'izany aéroport privé izany zareo miaraka amin'i Yasmine ange e! Ka zay indrindra. Niezaka nanery an'ireo agents sy sapaty aho. Ary fantatro avy amin'izany fa lasa nihazo an'i Pretoria renivohitra ry zareo. Brian, ao dimy miatsinanana eny aloha koa dia araho iny autoroute iny. Raha ny voalazan'ilay agent nitereko hibaradaka teo mantsy dia Toyota miloko mainty no nitondra an-dry zareo ho any amin'ny aéroport privé izany. Efa miandry an-dry zareo amin'ny aéroport mantsy ny fiaramanidina manokana hitondra azy ho any Madagasikara. Tsy maintsy ho sakanantsika izany. Viva 98.8. Efa tsy lavitra antsika intsony ny tampon-tanànan'i Pretoria nefa mbola tsy tazana amin'iny autoroute iny ihany ilay quat-quatre mainty a! Tena ny ahiako mety ho efa tonga any amin'ny aéroport nge izay ry zareo e! Soa aloha fa alina zao ka malalaka tsara ny tanàna sy ny arabe. Brian koa aza efa manome toromarika fa voafetra ihany ny carburant ka tsy afaka misidina ela be ety ambony ety intsony tsika. Oay! Ry mananga sangria alohantsika ry ngambako! Tena tazano! Io io io! Tena izy marina! Eny hoa! Tena izy mihitsy iny mirimorimo iny e! Brian, somary ampidino ambanimbany kokoa iny hélico fa rafalehanay sy tiady avy hatrany iny. Zao, mety mihitsy zao. Tena mety ein! Ah, tena blindé hatramin'ny kodiarana ange izany e! Tena ho sarotra be ity ry zalahy! Efa ry tazako ry koa ilay toerana malalaka be fiantsonan'ny fiaramanidina ary efa io miandry io mihitsy ilay avion handray an-dry zareo. Oay! Mividy miakavia izy ary manitsy any amin'ilay toerana misy an'ilay avion. Somary manakaiky kokoa tsika ry Brian a! Malaky nareo fa efa tafiditra any anaty aéroport ny fiara e! Sao mbola ry lavitra be ry ilay avion. Haingana! Jereo, jereo fa efa misokatra moramora ilay varavarana lehibe eo amin'ilay vodin'ilay fiaramanidina. Tena efa manomboka misosa ny avion izany ange e! Izay vao tena loza raha sanatria ka tafiditra ao anaty avion iny daba iny. Efa mihamafy hatrany nefa misosa an'ilay fiaramanidina. Hum, ela be izany fa aleo tonga dia apoakako amin'ity lance roquette ity e! Ohatray, nisy an'itony ihany ve tao dia izao nareo vao mahalala miteny e! Sa aiza no ahatsiarovako hoe misy an'itony tato e! Bomba roa sisa ireto. Anankiray amin'ireo ihany dia efa ampy hanapoahantsika azy e! Malaky nareo fa efa misosa amin'ny faran'izay mafy ange ny avion ary efa vonona ny hiainga e! Ilay fiara koa efa mirimorimo mafy avy eo afara ary rehefa kely sisa dia tafiditra ao anatiny ao. Haingana! Raha vao tafiditra ao anaty avion iny fiara iny dia hiainga avy hatrany ny avion ary very tanteraka tsika. Very! Malaky ialahy ry Teddy a! Malaky Andraso e! Andraso, andraso aloha e! Oay le tena, tena tsy voa! Mety e! Fa tsy mahita tsara ve ny masonareo sa ahoana e? Tsia e! Raha mbola tsy voan'lah amin'io bomba farany iny dia andamoka tanteraka ity mission ity. Tena loza fa kely sisa dia efa tafiditra ao anaty avion ny fiara. Ny kodiarana aoriana sisa no tsy tafiakatra. Moa ny fiaramanidina koa aza efa manomboka miainga. Haingana lesy a! Andraso e! Andraso! Aleo fa hifantoka tsara mihitsy aho fa somary ratsy koa nge ny angle-ko teo e! Andraso! Oay le azo mbola tsy voa ihany ity! Tsia e! Ry lanitra ianao ô! Tafiditra tanteraka ny fiara dia nikatona ilay varavarana lehibe. Very tsika! Ejeo hatrany izy ry Brian a! Araho araka izay tratra na dia tsy mitovy aza ny hafainganam-pandeha. Soa fa mbola tato ny lance grenady sady mbola misy grenady anankiroa ato e! Sao ve hahavita inona intsony e! Zareo aza efa lasa lavitra be sady ambony be. Omeo aty rangahy no avoaka azy a! Ezahako kendrena ihany ny elany na dia nanalavitra araka ny voalazanareo aza. Ampihariko amin'ny maha tireur d'élite ahy. Andraso. Ah! Efa nirefotra ny elany ankavia saingy mbola tsy ampy hampianjera azy izany e! Farany sisa. Alefa! Zay fa nirefotra fanindroany ary tonga dia nitongilana miankavia. Yes! Vitanao ihany lesy a! Tsara be! Yes! Tena tsara, saingy ny ahiako hoe sao dia fatratra any anaty tanàna any ka hahafaty olona maro tsy manan-tsiny ange e! Raha ny fahatazanako azy dia hitontona amin'ny toerana malalaka fiantsonan'ny camion mpitatitra solika iry. Tazano ange e! Eny tokoa. Tena nitontona sy nirefotra ary nirehitra niaraka tamin'ireo kamiao mpitatitra solika ko. Bon, azo antoka 100% fa ho levona tanteraka miaraka amin'ny vatan'i Yasmine ilay virus. Mission accomplie rangahy! Tontosa soamatsara ny valifatin'i Jimmy. Bravo daholo e! Anjaran'ny mpamonjy voina sisa e! Dia ahoana ry zalahy? Tafaverina soamatsara aty an-tanindrazana ihany isika ity. Samia mampiakatra ny vera no any Yasmine e! Marina rangahy izany e! Tsy nanan-tsafidy isika fa ny ainy moa izany no tsy maintsy natao sorona mba ho fanavotana ny ain'olona an-tapitrisany. Hum, ka izany mihitsy ka! Jimmy koa efa salama rahateo lery. Dia mitondra izany ny fiainana eto Dubaï dia ny mbola ananana ny fotoanako. Hum, dia tsinontsinona manokana aloha an'ity ankiziko vaovao ity e! Sady izay ilay nolazain'i Miatrika tany Johannesburg hoe amin'ny manaraka izany no resahantsika. Chut, ianao koa! Tsy tsaroanao sahady nga ny teniko tany Dubaï hoe tsy ratsy ilay manonofy saingy indrisy. Tu n'es pas mon genre. Izany a! Heveriny fa tsemboka daholo angamba ireny fitomaniana sy ranomaso be tao anaty hélico ireny. Ie! Fa mampiomehy. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Famonjena. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sinezy. Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Famonjena.